mitetika sa Durrell dia miasa aty amin'ny Lake Sofia noho ny fahitana vorona ganagana fotsimaso na drakidraky fotsimaso izay efa tena ahina fahalantaranaka. Na dia ny safidigna aza aty Lake Sofia dia mbola mila fagnamboarana mba hahatsaratsara azy kokoa ka izay zany mahatonga ny tetikasa hanao fambolian-kazo magnodidina I Matsabory io mba hiverenany amin'ny endrika anazy teo aloha. Ankoatran'izay le asa fambolian-kazo dia manana koa izay tetikasa izay vatsihan'ny joa vola dia ny fanatsarana fambolena dia ny fanabeazanaizana ny fampiofanana amin'ny fahaiza-mitantana ary épargne communautaire na GEC. Ny tetikasa izao atao aty amin'ny fokontany izay manodidina I Lake Sofia ao dia mampianatra olo hamboly mba hikajy tontolo iainana ary mifagnaraka amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Ny formation efa niatrehiko izany efa naronaro resaka famboliagna. Tegna araka ny feritreretiko le fomba fampiasagna vaovao tegna milaminy satria ao tegna azany tegna azahoagna vokatra tsara. Zao tekniky vaovao zao tegna agnisan'ny tekniky tsara satria le vary avoly zany tsitsikitsehigny eky izy tonga de efa mipetraka eo zany izy. Ny fagnomezagn'io fiofanagna jiaby zany ny tanjogno aminazy zany mba hanagna an-tokantragno araiky zany managna tekniky zany hentiny miady na misy fivovoan'ny toetr'andro azahoan'ny vokatra be mba hahafahany mamelogno ny tokantragno anazy zany. Ia, ny asa tany zay zany mamboly vary araka ny fampiofanagna ny famboliam-bary zanatany. Misy zany ny famboliam-bary amin'ny tany maigny, misy zany famboliam-bary amin'ny tany godra. Fô tamin'ny fombanay taloha zany le voly vary moa fa geda be izy voly avake amin'izay mbola hombotigna zany izy ohatrany misy fiantraikany amin'le vary avoly zany le izy satria somary ohatrany misy be zany le izy avake amin'izay zay vao izy maivagna benazy zay vao izy halakaigny amin'izay. Fô amin'izao le tekniky vaovao zao tsy ahitagna zany aretigny vary zany izy maniry zany afa fikojokojagna ihany no sisa andrasagna aminazy igny isan'ny tekniky mahomby. Ia, tokony tegna mbô hetriky formation zany zare satria nagnino azany ahitagna tekniky vaovao satria misy tekniky te taloha moa afanlaosany toetr'andro. Amin'ny fotoagnandro zay zany toetr'andro fa faniova raha akao amin'ny tekniky vaovao zany hita mô misy koa tekniky agnarahagna le toetr'andro. Ny fampiaran'ny tantsahan'ny fiofanagna izay omezagna zare zany dia mampiakatra vokatra raisinjareo de avy akeo koa milasa mampiegny ny fampiasanjareo akora simiky amin'ny famboliagna izay ahitagna tombontsoa amin'ny fahasalamagna ndraiky ny fahasalaman'ny Matsabory koa. Ia, ny tegna ny fanantenako zany hahazo vokatra geda ary na dia ho kely zany ranonôragna antenaigny fô ho vita zany ny volo vary sady hanjary zany le izy. Ny à long terme zany managna le toetsaigny tia mikarokaroko no hafaka mampiatra le izy maharitry zany zareo de afaka mampita izy koa amin'olon-kafa na de tsy nahazo tsy nahazo le fiofanagna aza. Raha ologno jiaby zany mampiasa i tekniky vaovao io ny zavatra hita azo aminazy tsara zany ny tontolo iainagna ary mahazo vokatra zany ny ologno ho avy zany ny tsy bery lasa mijaly zany ny ologno. Maro zany ny mety indesiny matetiky zany ny fanafody ndraikindraiky izy koa mihinagna isan'andro ny
asa tako eto magnano fanentanana ireo ponigny miaraka amin'ny rasazy amaristops mikasika ny fandrindram-piterahana. Rasazy amaristops moa isaka telo volagna zany izy mandalo amin'ny fokontany sivy asan'ny Durrell. De anjaran'ny rasazy amaristops mampafantatra zao ny atongavana eto de agnano fandrindram-piterahana amin'le maharitra hoe telo taogno sy ny roa amby folo taogno. De anjaran'ny asa eo amin'izay koa ndraiky mampafantatra hoe zahay asa koa miara-miasa amin'ny maristops sy Durrell. De anjaran'ny Durrell amin'izay ny anjarako zany magnampy fagnazavagna zay ataon'ny rasazy. Mandroso amin'ny tragnony asa de mandray zay ôlo vôgno, misy sasany tena vôgno agnano le fandrindram-piterahana fa misy sasany zany juste mizaha fahasalamagna hoe le fa nahavita talôhaka regny magnano mijery mankôry tensionnahy. Eh tegna mbô fa marisiko olo magnano azy e. Tegna fa maro olo mandeha ke mitsabo azy. Zah mbô fa nahitagn'ôlogno satria mbô fa hitako ny fahatsaragnany. Zah satria zah mbô fa akato mbô fa hitako na tegna tsara. Talôhaka zany ny fokon'ôlogno amin'ny fokontany sivy asanera tena hitako sarotry be mandresy lahatra zare. Satria maharegny be zany zare misy resaka mandeha mamparary koa ne magnano fandrindram-piterahana io e. De hitako amin'izay zany tena nisy fivagna mihitsy ôlo fa tsy natatotro zany zare amin'izay. Afa manomboko resy lahatra zare fa tsy mamparary ny fanaovagna fandrindram-piterahana fa tena ilain'ny fokon'ôlo mba ahafahagna magnelagnelagna zaza ateraka. Ave koa mba ahafahan'ôlo zany magnano velon-tegna andavanandro satria raha ohatra zany ny vaiavy miteraka isaka roa taogno na isan-taogno mety sarotro be zany mamelon-tegna ambanivohitry satria ambanivohitry hasa no ahafahagna mamelogno vady aman-janaka. Velon-tegna andavanandro zany hitako fa mihatsara raha ohatra ka tena mitohy zany ny fanaovan'ôlo fandrindram-piterahana. Tany mbola tsisy fisao ny tegna naro olo niteraka e. Teraka ty aroa taogno araiky e. Izy koa fa nisy fisa misy telo taogno efatra taogno aveky niteraka fa niovan'ny raha. Izy amin'izay o tegna pareo e satria telo taogno aveky niteraka madiny zaza voakopoko an-tegna mbô voahoma. Atao fa tsy dia misy olagna an-tokantragno ohatra hoe fanohanagna zaza amin'ny fampianaragna zaza satria mahavita miasa ny ray aman-dreny. Tamin'izahay mbola tsisy birô miasa an-tragno le olo voatetry fo président fokontany. Ny olagna nisy tamin'izany fotoagna zany mijaly ny vahoaka satria tragno mahety. Nagnampy zahay tamin'ny fagnanaovagna birôn'ny fokontany ambondrogno Joas ndraiky Durrell. Nitombontsoan'ny ponigny tamin'ny navitagna birô afa-tsy mivezivezy ke kôfa misy raha ilagna président fokontany fa tonga dia manjôjô amin'ny birôn'ny fokontany kôfa misy raha andeha atao amin'ny fokontany. Asa tany ka malôlogno magnino tô magnano fivoriam-be amin'ny fokontany. Misy formation magnano tahaka ny atany aloha zay ke zay atao akao amin'ny birôn'ny fokontany. Misy vahiny tonga avy lavitry tsisy toeram-ponenagna regny ndraiky ahiditry ao amin'ny birôn'ny fokontany mandra-paha hikarakaragna ny toeragna onenana. Ma rehefa nanagna birôn'ny fokontany zany zahay afaka nagnano fandaminagna amin'ny alalan'ny taratasin'ôlogno malo tsiraikiraiky regny azonay hoatany magnano taratasy ao amin'ny birô. Fomba na tonga zay nametraka azy zany raha natazany mo ny vinavina zany mba hamahagna fahasaragna vahoaka amin'ny fondramam-bola amin'ny le olo manam-bola nantsovagna zany le vahoaka zany hikambagna mba hisian'ny fampitsinjovagna amin'ny fahasaragna. Ia fomba nafahana nametraka io zaiky io avy tamin'ny alalan'ny projet Joao na matsy ny fikambanagna sofiaransoa tamin'ny alalan'ny cerclaise masomboly isan-karazany. Fomba fiasanay ho akato zany isaky ny zoma o amin'ny dimy marandray magnano fivoriagna zany zahay o fandrotsahagna vôla sady findramam-bola akoa fagnateragna vôla. Rehefa tapitra zany ny
retang arum dimampolo irnyandro tonga zany fizaragna vola ny fizaragna vola zany mandeha isanjatiny arakaraka lehibe zany le volan'olona ka zany igny zany le azahoan'ny tombony ny tombontso azon'le ologno zany voalohany zatra mitady vola le ologno faharoa koa misy zavatra manahiragna azy zany tsy nytady vola lavitra ekizy fo ao izy mindram-bola tonga de voavahatragno ny fahasaragna anazy ny fanantenako zany rehefa afaka dimy taona dia afaka sady tonga saina ny olona rehetra hiaro ny tontolo iainana no sady ho tsara ny velon-tenany